fahavaratra tsy misy, eo angamba aloha efa nisy mihatry ny ela moa io, efa nisy ilay rivodoza manahirany fa ny tena tena ho an'ny ankamaroan'ny gasy indrindra fa ny mamboly vary rehefa fahavaratra dia maitso ny vary ary izay moa ny ilazan'ny mpamboly vary azy hoe maitso ahitra, tsy misy ny vary dia sahirana ny olona, sahirana ny olona. Matetika any ambanivohitra rehefa tonga iny fahavaratra iny dia mandeha mikarama any an-tanin'olona izay le mpamboly ireny, mikarama any an-tanin'olona, indrindra moa izany tamin'ny fotoana mbola nisy fandoavana karatra isan-dahy dia iny le fotoana andehanana mitady vola mba handoavana ny karatra. Dia raha mahita nareo an, tsy dia manao lanonana fahavaratra izany ny Malagasy an, tsy manao lanonana fahavaratra izy fa amin'ny lohataona, fararano indrindra indrindra no anaovany lanonana. Ny fararano mantsy an, miakatra ny vokatra, dia eo no manambady ny gasy taloha, fararano no fanaovana fampakaram-bady fa tsy tsy fahavaratra tsy misy inona. Eny fa na dia amin'ny fahafatesana aza an, sahalan'ny manahirana olona ilay olona maty amin'ny fahavaratra satria tsisy hikarakarana azy. Fa ilay hoe maty amin'ny fararano, indrindra moa izany olon-dehibe tena izany hoe misy fiteny any aminay izany izao hoe maty amin'ny fotoana mandika mandika farihy. Mandika farihy izany ny dikany hoe efa afaka ny vary an, vary teny amin'ny tanimbary izany dia efa afaka miraokahitra eny amin'ny tanimbary ny omby. Amin'izay fotoana izay matavy be ny omby an, dia any moa tsy maintsy mamono omby rehefa misy maty, dia amin'ilay fotoana mety hahafatesana izany sahala, miala tsiny fa ohatran'izay ilay izy an, sahala hoe misy fotoana mety hahafatesana, Raha tsika indray mandeha tsika niteny hoe le rafotsy be maty andro nandroana, tsy mety hafatesana mihitsy ny andro androana raha ny eo amin'ny fisainan'ny Malagasy zany. De amin'izay koa mba hoe mba hahamora ny fikarakarana, mba tsy hanahirana ilay fianakaviana dia aleo maty amin'ny fararano toy izay maty amin'ny fahavaratra. Fa amin'ny ankapobeny zany le fahavaratra fotoanan'ny tsy fisiana amin'ny teny frantsay moa malaza azy tsara mihitsy koa le hoe le période de soudure.